Arahanao izao. Tantara nosoratan'i Rasolofohery Faravola Romy mitondra ny lohateny hoe. Fahanteran'inona? Fahanteran'inona? Mpilalao. Ny ony. Alain. Ony mamy. Mpandray feo. Antonio Rasamilson. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Avy nitsidika an-dry angaha ingahy fara teo? Ie. Dia gaga sy talanjona izy dia ohatran'ny tezitezitra izany a! Fa ahoana hono ry malalako a? Ny momba ny amintsika roa hono e! Maninona hono raha mipetraka ho mpananontena ihany? Dia novaliako hoe, elah no manambady ka za no tadiavin'lah ho tokan-tena. Marina mihitsiny izany. Dia ny momba ny tanimbary izay namidiko koa. Hoe ahoana hono? Maninona hono raha tsy amidy? Dia hozy aho hoe, an'lah angaha io? Marina mihitsy ny navalinao ry lipo a! Raha ny hatezerako aloha no ampariko dia tena matiko, matiko soamantsara teo mihitsy iny. Natahotra fotsiny aho hoe sao dia manahaka azy ny menatry ny antsika ko loza. Ka tsy hitako anie izay hidirany amin'ny tanimbary namidy sa inona hono no tena heviny e! Raha mbola mitohitohy ny bedibediny iny an! Tsy ahasaiko iny amin'ny raharahantsika. Mbô marina moa e! Ny adala mba miseho milay eo. Izy no manana vady ka ny olona no tsy avela maka. Ee, dia aza mivaky loha amin'izany re ry Seria a! Soa ihany isika fa tsy mipetraka taty ambanivohitra taty fa raha tsy izany a! Nataon'ny be felonana nahita angamba. Gaga be daholo izay olona nifanena tamiko taty a! Fa ny tena loza dia nifanena tamin'ny ramatoa vadin'ny pasitera. Fa naninona letsy? Vao nahita ahy izy dia nitsikitsiky be mihitsy sady nihomehy. Tena tonga dia fantatro hoe tara amiko ramatoa. Dredredredre. Hum, tandremo ianao an! Tonga koa dia narehitra ao ny sigarako f'enao angaha ahoana? Tsy nahavaly ny arahabako izy fa tonga dia lasa nandeha e. Tandremo ange ry Lipo sao dia mikôtikôty azy ihany ianao ka ho raiki-pitia azy ihany a! Atao iny kokoa ny vadin'i Pasitera fa ianao koa. Efa miteny aho izay. Ny zanatsika eto an-kiboko jerenao. Tsy misy itiavako an'iny hoa. Na mbola atao vanille izany parfum any izany aza ianao no tiako. Ianao no tiako hatramin'ny farany. Ah, ka matahotra ihany aho mantsy ko. Dante korapaky ndry. Tamintsika le vao tonga iny izao an, ny fijerin'i Perla be vadin'i Zambanao. Maninona? Tena tsy nikipy mihitsy anie ny masony e! Tonga dia fantatro hoe tara aminao izy. Zany eo ihany hoa ry Claude malalako a! Fa andao aloha tsika mba hirôzirôzy any an-tsena any e! Hay, ndao ary e! Sady mba mijerijery ny zava-misy any sady mividy voankazo koa. Tena mamo be enao omaly iny Sery a! Marina ny enao a! Ka nangataka revy tamintsika daholo ry zalako. Dia tafaroboka koa a! Mamo be daholo koa anie ry zareo e! Ry Bezaha, ry Toro, ry Manga be e! Betsaka ny mamo teo e! E! Ny sasany izany moa manangana ady fa tsy mahazaka toaka ko. Tena mora ampirevena anie ry zareo e! Aiza ka toaka gasy amle mora dia efa mety. Tsy mila tsaky, tsy mila kopazy. Ny anao teo labiera firy izao no laninao? Telo ihany aloha ny sotroiko omaly e! Fa za koa sady mitandrina fahasalaman'ny menaky ny aintsika ko. Marina ny anao. Rahariva mbola nanafatra ahy ry zalahy bandibandy mpitsoka sodina ireny mba hampirevena koa hono. Misy mandondona izany Seria fa mandehana aloha mba jereo a! Mody ry Ngiaradona a! Oay! Ao ihany ve? Rapasy marina, inona no anton-dianao? Ah, manahoana aloha ianao e? Zao e! Teneno kely aloha ny vadinao Pasitera mba tsy ho taratara amin'ny vadiko a! An? Azafady ramatoa fa tsy izany anie no anton-diako aty e! Sao dia heverin'lah fa za raha nikaoty amin'ny vadin'lah, izy mimôlamôla tamiko fa za jamais aho tia azy. Aa, azafady aloha ry zareo Tsy a! misy azafady izany rangahy ty a! Ataovy Ny mihitsy reny a! vadinao tenenina e! Fa ny ahy io a, azoko antoka mihitsy. Raha i Lipo dia tena azo antoka mihitsy. Ary tsy omeko ny vadinao. Hataon-dra Lipo inona koa ny vehivavy be faladia be iny? Ee, tsy misy ilako an'iny mihitsy. Ary lasa koa elah mandeha mivoaka any fa tsy misy ilana an'lah eo. Sao omeko ny savate double eo elah a! Oka re, oka re, eny ary e, fa tena manao azafady mihitsy aho. Fa tsy izany anie hoa no tena tiako ho lazaina fa zavatra hafa e! Za savate triple no tediavin'lah. Fa zavatra hafa inona indray ry le pasitera be bizina ity a! Hangataka fanampiana indray ve? Ee, Ao hoa. tonga dia lasa elah mpa. Heverin'lah tsy tadidiko angaha ny nanaovan'lah andray andro ry. Sao tokoa lah mitady hikôtikôty an-drazanany eo fa ataoko mahita elah a! Mifona re, tena mifona hoa a! Fa mba mangataka fitenenana kosa aloha e! Ee, ô Ralipo a! Ahoana? Ataoko inona koa olona fisa-doha be io e! Gaga aminao Raha aho. tomobile io dia mitovy amin'ilay Bedford mpaka saribao io. Tsy mila anao aho ka! Tsy an'lah ve zany e! Lasa elah mandeha! Sao manahaka ny lohan'lah eo ny lohan-janako. Lasa hoa sao matiko amin'ity zaran'angady ity le Bedford ity a! Aa oka hoa! Eny ary, aleo za fa handeha e! Amin'ny manaraka miverina indray. Aa tsy ilako miverina eo intsony elah. Lasa! Veloma ary tompoko! Efa tsy tamana aty ambanivohitra aty intsony aho. Andao hody Antananarivo tsika ka. Ny olona aty be fialonana be sady be fangatahana tsy lasa mihitsy. Za koa anie ry Lipo tena tsy tamana aty intsony e. Sady za koa efa te hiboaty sy hikaraksa be mihitsy. Ka raha zany ara dia aleo zany rahampitso maraina isika manainga e. Nahakamo ahy koa ange ny nataon'ikala Zephine e. Naninona ndray? Menatr'olona hono izy amin'ny nataoko. Tonga tany hono pasitera nitantara nanaovantsika azy. Dia izay Zephine indray no famaly tao. Ah, aika be takalaza be tany le pasitera pasiteran-doza Bedford iny. Ka inona nefa ny rarahiko an'izany e? Angaha izy irery no pasitera? Ny secte be dia be manome tompoko. Ee, marina ny anao. Menatra ihany koa hono Zephine amin'ny akanjoko sy ny tatouage amin'ny tenako. Menatra ny namany hono izy. Tsy hoa rangah zany a! Vao maraina isika tonga dia miala, tsy milay intsony aty. Ie, dia rehefa tonga any amin'ny ville tsika rahampitso ry Lipo dia tokony handeha any amin'ny dokotera mba handeha hisafo ah! Ah, marina tokoa izany. Aleo manaraka ny torohevitry ny mpitsabo ihany sao manaotao foana eo ko. Ka aleo ary aloha izany ampirimpirina ny entantsika ahako e! Tsy maninona re izany Clotilde a! Amin'ny manaraka indray isika manarina. Tena tsy nampoiziko Radona Filipo a! Dia efa kibo be izao ve dia lazain'ilay dokotera fa tsy ho zaza ihany? Za tsy nino raha tsy nandeha tany amin'ny dokotera hafa indray isika marina lah a! Tena nalahelo an'i Zista kely mihitsy ako. Humm. Nefa tsy quoi zany fa aleo andeha izay tsy ho zaza e! Tao amin'ilay dokotera faharoa aza nilaza tamintsika hoe efa mitsaham-piterahana hono aho, saiky tsy nomeko ny volany an! Le tenin'le dokotera voalohany aza hoe tsy zaza hono io fa kibon-dabiera. Tcha! Dia atao ahoana izao ry lipo ireto akanjon-jaza be dia be novidiantsika ireto a? Aleo aloha ihany fa tsika ange mbola hitany desance e! Tsy azo atao ny kivikivy tsy miady izany. Ary sao dia mba nisy namosavy tany ambanivohitra ary isika ry Seria a? Za koa aza mba lasa saina amin'izany a! Tena tsy matiko lolo a! Tsy olana izany e! Manarina andray. Za aloha izany dia te hanala azy be mihitsy amin'izany fahasorenako izany e! Ka andao ary hanala azy any amin'ny boaty any e! Raikitra izany e! Amin'ny valo alina ange isika miainga dia any mahita izy e! Dia hanao mamo be mihitsy aho androany ry Lipo a! Zany a! Tena ohatran'ny tsy reveko mihitsy izany fiainako izany! Tahaka izay rangaha zaza raiko. Ees, aza mahalahelo foana re ny fa mbola hiakatra ny avy any an-tsaha. Natolotra anao teo. Tantara nosoratan'i Rasolofohery Faravola Romy mitondra ny lohateny hoe. Fahanteran'inona? Fahanteran'inona? Mpilalao. Ny ony. Alain. Ony mamy. Mpandray feo. Antonio Rasamulson. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Rahampitso ny tohiny.